Faniray de mamela ny mpanotabe toy izao sy manadio ny otako Jesosy io manatonanao eo amin'izao toetrako izao kumbarai sure manatonanao azalamvinao ny foko. Alleluia. Azo toerana tompoko. Alleluia. Dia faly mifankahita-tava amintsika indray tonga vao maraina atao tranon'Andriamanitra. Engany Andriamanitra mbola ampamirapiratra ny tavany amintsika ary mbola omba tsika hatrany hatrany naiza naiza alehantsika. Alleluia. Indray fampahirizantsika ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy na fanambarana. Apokalipsy toko fa 7:20 andininy fa 8 ary ny Apokalipsy ihany toko fa 12 andininy fa 1:20. Zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Apokalipsy toko fa 7:20 andininy fa 8. Ary nasaina ny tafo rongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka raha vehivavy. Fa izany rongony fotsy madinika izany dia fahamarinan'ny olona masina. Veriko indray mandeha. Ary nasaina ny tafo rongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka raha vehivavy. Fa izany rongony fotsy madinika izany dia ny fahamarinan'ny olona masina. Mafimafy ny aleluia. Alleluia. Fahamarinan'ny olona masina. Apokalipsy toko fa 12 andininy fa 1:20. Zay manao ny tsy marina aoka mbola anao ny tsy marina ihany izy, ary zay maloto aoka mbola ialoto ihany izy, ary zay marina kosa aoka mbola anao ny marina ihany izy, ary zay masina aoka mbola iamasina ihany izy. Alleluia. Sotran'Andriamanitra tsika fa tsy nafenin'Andriamanitra ny lalam-pamonjena marina. Alleluia. Tokony sotran'Andriamanitra ianao isaky ny mivavaka dia tokony sotran'Andriamanitra. Andriamanitra misotranao fa tsy nafeninao any lalam-pamonjena. Voavonjy ao ankehitriny noho ny fitiavanao azy noho ny fahasoavanao. Fahasoavan'Andriamanitra no namonjen'Andriamanitra atsika. Ahoana moa le hoe fahasoavana? Le fahasoavana dia izay zavatra maimaimpona na ara-nofo na ara-panahy no raisitsika avy amin'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Alleluia. Nomeny Jesosy atsika maimaimpona ny rano amiantsika fandresena. Nomen'Andriamanitra maimaimpona ny fanahy masina anisy tomboka asia ao anatsika ao hitaridalana antsika. Nomen'Andriamanitra maimaimpona dia kapoka tamin'i Jesosy fanasitranana atsika. Alleluia. Alleluia. Fa ny vidiny tsy maintsy alohantsika dia ny manompo an'Andriamanitra. Eto ary dia milaza ny amin'ny fiangonan'Andriamanitra Baiboly. Raha vehivavy dia lazaina hoe fiangonan'Andriamanitra. Ozy izy hoe nasaina ny tafo rongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka raha vehivavy. Tsika zany sotran'Andriamanitra hatrany hatrany fa mbola manaja, mbola mitazona
ny fahamasinana ny fiangonana Jesosy mamonjy. Ary raha misy ala mitady ivily dia tsika mbavaka mba tsy ala ao fotom-pampianarana fa zany ny tena fotom-pampianarantsika, zany ny tena isehoan'ny herin'Andriamanitra. Ny izaho sy mitady fihavanana amin'olona rehetra ary fahamasinana. Zay rehetra tsy manam-pahamasinana tsy ahita ny tompo, na amin'ny fiteny zany, na amin'ny fitafy zany, na amin'ny fisainana zany, na amin'ny toe-po zany, na inona atao rehetra dia izao ilaintsika ahitana vo dia ny fahamasinana hita eo amintsika zany. Aleloia. Ny fahamasinana io eto Jaona dia nampahitany Jesosy fahitana lehibe. Fa le fahamasinantsika ety ambony tany zany dia tandindon'ireo olona masina any an-danitra. Tsika ane raha voavonjy eto ambony tany dia ohatry ny efa any an-danitra sady. Aleloia. Tsika zany dia zao pony lanitra mandehandeha eto ambony tany tsika io. Satria ny anarantsika efa voasoratra any dia zao efa pony lanitra tsika. Fa zao mandehandeha ety ambony tany ety mba hamonjy ny hafa ampiasain'Andriamanitra, ataon'Andriamanitra fitaovana hitoroteny amin'ny hafa, anambara aminy, joro vavolombelona aminy, izara mahaimaim-poana aminy. Aleloia. Pony lanitra isika. Ka hoy Jesosy ety an-tany tahakana any an-danitra. Zany hoe le fahamasinana io zany dia eo mihitsy ny passeport dirana fanjakan'ny lanitra. Jereo nefa ny olona any an-danitra voalaza amin'ny Jaona hijery santionantsika Apokalipsy 7 ndiny 7:10 hitan'ny Jaona tamin'ny fahitana. Apokalipsy 7 andiny 7:10. Ary ny anankiray tamin'ilay olona namalika nanao tamiko hoe iza moa ireo miakanjo akanjo fotsy lava ary avy taiza izy ireo? Fa hoy eo tamin'ny tompoko ianao ny mahalala. Dia hoy izy tamiko, ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe ary ny akanjony no sasany sy nofotsiny tamin'ny rano zanak'ondry. Aleloia. Iza moa ireo miakanjo akanjo fotsy lava ireo? Hoy Jaona tamin'ny Jesosy. Dia namalika Jesosy, ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe hoy Jesosy, ny akanjo no sasany sy nofotsiny tamin'ny rano zanak'ondry. Aleloia. Isaky mivavaka zany eo dia azadino mangataka ny rano Jesosy. Jesosy io diovy amin'ny ranao aza vela izy petipetina ny fanahiko, aza vela izy zavatra tsaraka ny sitraponao aniry atao anatiko ato, aoka mbola iamasina hatrany hatrany aho. Aleloia. Zany eky fampirisihana farana zay natao Jaona nampilazainy Jesosy amin'ny Jaona atao amin'ny Apokalipsy hoe ozy izy hoe zay manao ny tsy marina aoka mbola hanao ny tsy marina ihany, zay maloto aoka mbola hialoto ihany izy, ary zay marina kosa aoka mbola hanao ny marina ihany izy, zay masina aoka mbola masina ihany izy. Aleloia. Hoy ny ten'Andriamanitra ny bokin'ny Obolana any hoe lalany marina ozy izy dia tahaka amin'ny fipoakandro vao maraina. Zany hoe miambalika, miamazava, mandrapitatao vovona ny andro. Miamazava. Enao ihany koa. Tsika, aoka iamasina hatrany hatrany. Aleloia. Jereo nge ny zavatra nampirisih amin'ny Paoly dia nampirisika ny fiangonana tamin'izany fotoana zany ary eritrereto tsara hoe tamin'izany fotoana zany efa niteny izy hoe aoka mba ho tsy misy tsiny ianareo amin'ny fiavian'i Jesosy. Tesalonianina 2:5-7. Ary ny Andriamanitra ny fiadanana ane amasina anareo tanteraka ka mivavaka amin'Andriamanitra aho mba harovany avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo sy ny tenanareo tsy anatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Aleloia. Dia eto ambavaka mihitsy maro ny tanora, eny fa na tsy ny tanora ihany azy fa misy koa ny lehibe zay efa tena mivoana mihitsy mivily
tsy ao amin'ny fotom-pampianarana tsony mampalahelo ane reny vavaka ihany fa mandany andro tsy mahita an'Andriamanitra satria tsy ao le fahamasina jereny Paoly eto hoe Andriamanitra ny fiadanana izy hitahiry anareo hamasina anareo tanteraka hamasina anareo tanteraka zany hoe momba ny tena manontolo mihitsy ny masina aleloia tena manontolo mihitsy ny ao anaty aloha voalohany indrindra dia mivoaka avy ity ivelany faramboarina ny ity ivelany nefa ny ao anatiny tsy normal dia inona zany fa namampiatsara velatsy ihany ianao karamboarina koa ny ao anaty nefa ny ity ivelany tsy ahitsy dia nitovy ihany fa hoy ny ten'Andriamanitra hamasina anareo tanteraka zany hoe momba ny tenanao rehetra mihitsy zany no atolotra ao an'Andriamanitra hoe tompo atolotro ny tenako ho fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra fanompopana mety atao zany aleloia zany ake nylazay Paoly amin'ny Romanina toko 12:1 miangavy ianareo aralaho izy miangavy ianareo atoloro ny tenanareo fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra aleloia sotra ny tompontsika rahalahy sy anabavy mbola tehiriziny ao amin'ny fahasoavany zasy ianao aokitsika mbola hitohy anao ny fahamarinana iamasina hatrany hatrany mba tsy hanatsiny amam-pondro isika amin'ny fiaviany Jesosy Kristy eny amin'ny raha ho any lanitra aleloia zavatra anankiroa aneny andrasantsika ety ambony tany na tonga ny androtsika dia matytsika na ho avy Jesosy dia tojo an'izay tsika ka Paoly eto dia nandefa faminaniana hoe raha tany ka velonareo izy ka ho avy eny amin'ny raha ho any lanitra Jesosy dia oka ianareo Andriamanitra ny fiadanana ny hitahiry anareo mba ho masina tanteraka na ny fanahinareo na ny ainareo aleloia izany ary dia zao tazomy fazarana tsara zay fanananao oka mihitsy ianao angataka be dehibe ny fahasoavan'Andriamanitra fianon'Andriamanitra ny fahasoavan'Andriamanitra ny tenanao dia manjary lasa tena sensible mihitsy ianao rehefa tena feno fahamasinana ka raha misy zavatra hafahafa mandalo aminao dia ozy ianao tsy mety amiko tonga le tenanao mihitsy ny tsy mety amin'le izy satria tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra aleloia zany ange ny antony ivavahana be dehibe rehefa ao le fahasoavan'Andriamanitra hoy ny tenin'Andriamanitra ny fahasoavan'Andriamanitra ozy izy mampianatra atsika anda izay toa hoe mpanahy tsy araka an'Andriamanitra mahatonga atsika ho velona amin'ny onony sy ny marina aleloia vavaka rytsika amin'izao fotoana izao dia samy mitoetra mahatoky amin'ny fanompoana an'Andriamanitra aoka ianao mbola iamasina mbola ho tia vavaka hatrany hatrany tsy emotra mihitsy androso hatrany hatrany ary ahita ny voninahitran'Andriamanitra aleloia farany fiainana mandrakizay hoe ny tenin'Andriamanitra tsangantsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra aoka ho hita aminao mandrakariva izany fahamarinan'ny olona masina izany aoka hitafy ny fitafian'ny fahamasinana ianao ny fahadiovana mba ho hita tsy misy tsiny amam-pondro ianao raha ho avy ny fotoana hijoronao eo amin'ny vavadin'ny lanitra ka dia ho avy ny anjely hiteny aminao manao iry mpiazakazaka efa trotraka hidira amin'ny fifalian'ny tomponao vavaka tsika hisaotra an'Andriamanitra hifampivavaka ihany koa mba samy voatahiry hatramin'ny farany